Tao aoriana ny famaranana vonjamaitra ny listrin'ny mpifidy atao amin'ny distrika ny fianarantsoa dia nahitana fitombona teo amin'ny 4.5 mahery, izany hoe eo amin'ny 8.5 sy 7.0 eo ireo mpifidy vaovao izay nisoratra anarana atao amin'ireo firaisana fito izay mandrafitra ny distrika ny fianarantsoa ity. Raha 3.7 sy 7.0 sy 4.0 sy 1.0 ireo mpifidy voasoratra anarana tamin'ny listrin'ny mpifidy izay nampiasaina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay nofaranana tamin'ny 20 Jolay 2020 sy 2.0 dia tafakatra ao ho 3.5 sy 1.0 sy 1.0 izany tamin'nyity 20 ny volana febroary 20 sy 2.0 izay namaranana vonjomaika ny listrin'ny mpifidy ho an'ny distrika ny fianarantsoa izao. Araka ny voalazan-dalàna moa izany dia androany 20 ny volana febroary ny famaranana vonjomaika ny listrin'ny mpifidy atao distrika ny fianarantsoa. Dia araka ny fitany fitaovam-pitondrana teviny moa izany dia misy mpifidy 110,531 atao anatin'ny mitika efa natao amin'izao fotoana izao. Izany hoe tamin'ny 20 ny volana jolay 2023 dia 106,463 ny mpifidy. Dia nisy ny mpifidy vaovao 5,200 ary ny mpifidy nisorona 1,131. Dia izay no manome an'ilay 110,531 ilay notanenina teo. Fa mba hahafahana manintsy azy dia fantatra fa averina indray ny anivon'ny fokontany izy io hatramin'ny 50 ny volana mai ho avy izao. Dia ny tokonyity programa ity moa izany miala avy eto dia halefa igny anivon'ny fokontany ity listra ity izay hozarevan'ny olom-pirenena izay mahafeno ny fepetra mampifidy. Dia amin'izay fotoan'izay raha misy ny olona maty dia esorontsika ihany, raha misy ny verisoa dia esorontsika, raha misy ny fahadisoana sipelina ao anatiny ao dia ahintsika, dia raha misy ny olona mbola tsy tafiditra mijery isika tsy tafiditra ny anarany dia mbola azo raisina. Fa ny fanamariana fotsiny izay karapanondro 5,000 ny volana febroary makany aloha ihany satria izay ny farany tamin'ny fandraisinan'ny olona izay ihany rosika raisina. 200,500 ireo mpifidy vaovao ny soratra anarana ary 23,000 kosa ireo mpifidy nisorona tamin'izao fanitsiana sy famaranana vonjomaika ity listran'ny mpifidy ity. Mbola eo ampamaranana ny fanisana kosa moa ireo CD eo anivon'ny distrika ny Vohibatso sy Lalangina ary Sandra raha tokony tamin'ity anio ity no namaranana izany listra vonjomaika izany ho an'ireo distrika telo ireo.